Dia faly miarahaba antsika rehetra indray mpanaraka ny fandaharana seho ny herinandro amin'ity andro androany ity. Mbola mangatsiatsiaka ny andro amin'izao, ny masoandro somary nanjombonjombona kely, kanefa na izany ary hita ihany hoe fa somary misy hafanana kely tsy ohatran'ny tamin'ny herinandro. Fa ny hetsika voalohany mampahafantarina anareo aloha dia hanafana antsika amin'ny zoma faharoa aogositra manomboka amin'ny 8 ora alina, dia i Dalvis ao amin'ny Bonarabe 67 hectares manomboka amin'ny 8 ora. Averiko ihany, ny vidim-pidirana dia 1000 ariary. Zaho tia, tia, tia. Oh, la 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 la, zay love. Zaho love, love, rafoza. Avadiko, za ty fa love aminao. Alegny samby mandinike, ah, mandinike, tsaiky ny tiako marikitre, ah, heba, marikitre, vaky misaoty lakorobe, ah, joba, lakorobe, karaha tsaiky madinike, zay ty fa love, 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 love. Mandeha baly, mandeha, mandeha sary, zahay agny, la fête falifaly. Hitany papa boakary zay, robaka fety amin'ny aligny, magnaniky saoty lakorobe, ah, échappé. Ny hetsika manaraka mampahafantarina anareo dia amin'ny azoma faharoa ny volana aogositra ihany, tsy eto Antananarivo izy fa misitaka kely makeny Tamatave, satria efa maro amintsika izao no efa mandeha maka avance amin'ity resaka vacances ity. Manomboka amin'ny 9 ora alina dia ahita ny Dora Johnson tsika any Tamatave, ao amin'ny hôtel Luciole eny Anjoma ny Tamatave io resaka io. Dia ny vidim-pidirana kosa dia ny tapakila tsotra zany dia 20 ariary ary ny famandrihan-toerana dia 30 ariary. Megnilanao io aza mihitsony efa foko tsisy lonilony mahita fiainam-baovao afinda ko raha fitia vizay tsy aleo isy ifangaro va indrindra ho ainy mamela tanteraka anao Enilanao io aza mihitsony efa foky tsisy lonilony mahita fiainam-baovao afindra. Ary dia mbola amin'io azoma io ihany, manomboka amin'ny 9 ora alina zoma faharoa volana aogositra, dia manana fotoantsika miaraka amin'ny tarika Ifani, cabaret mivazo miteny zany izy io, ao amin'ny KMH etsy Akadindramamy manomboka amin'ny 9 ora alina. Ny vidim-pidirana kosa dia ny tapakila tsotra dia 20 ariary ary ny famandrihan-toerana dia 30 ariary. Fantatro fa tsy faly eo ianao ranokombe o, za koa tsy te hijaly any amin'ny afobe, aleoko miandrandra za itendron-janahary fa natao anandra ny ody tsy manjary akiniko amin'ny avo ny fitiavako manontolo, za tsy varilavo e am'izay singam-bolo ka za omena tsiny aho raha ody fity, aleo aho virjiny mandrakizay tory, aleo aho virjiny mandrakizay tory. Dia mbola amin'io zoma faharoa ny volana aogositra io ihany dia misy ambiance au poil no problème miaraka amin'ny Ariane sy Tina Chéri ao amin'ny Jos Pub, dia manomboka amin'ny 9 ora alina ny fotoana. Ny vidim-pidirana kosa 1000 ariary. Averiko, amin'ny 9 ora alina ny fotoana miaraka amin'ny Ariane sy Tina Chéri ao amin'ny Jos Pub etsy Ambohipo, vidim-pidirana 1000 ariary amin'ny azoma ho avy izao. 0 ariary, no problème. Ndre mijaly, no problème. Ndre jikolo, no problème. Matinolo, no problème. Zane musare sinangataka pamuno yahe. 0 ariary, no problème. Ndre mijaly, no problème. Ndre jikolo, no problème. Matinolo, no problème. Zane musare sinangataka pamuno yahe. So maitona vinao ewa. Ary dia mbola amin'io zoma faharoan'ny volana aogositra io ihany dia manana fotoana isika miaraka amin'ny Mahery sy Ina ao amin'ny Trace etsy Tsiadana manomboka amin'ny 9 ora alina. Vidim-pidirana kosa dia 5100 ariary. Averiko a, Tsiadana ao amin'ny Trace Tsiadana miaraka amin'ny Mahery sy Ina amin'ny 9 ora alina. 5100 ariary amin'ny zoma ho avy izao. Antenaiko tonga rahariva lay kintan-kely anjarako. Fa na handao ahy izy ampitso, inoako fa hipody indray. Tsy mba tony anao, tsy mba tony anao, maneboka tsy hita. Tsy tonga ianao, efa tsy ho tonga ianao, tsy pitrapitra intsony aho. Dia mbola amin'ny zoma, izany hoe amin'ny zoma daholo izany izao no tantaraiko anareo, amin'ny zoma faharoa amin'ny volana aogositra, ao amin'ny Piment Café etsy Behoririka miaraka amin'ny tarika Samoela amin'ny 9 ora alina manomboka ny fotoana, ny vidim-pidirana kosa dia 2000 ariary. Raha toa ka ho tonga ihany ianao malala, tsy aleo ve mba zaho dia zaho? Fa efa niandra hoatry ny ela, dia mbola eto mielaela, lesona eto manantena ô. Raha taratara ihany ianao vao afaka malala, dia aza maika rehefa avy eo. Zaza ve ny tsy ampy kandra, zaza ny tena nandranandra, fa ngô manao alalandava. Lazaiko anao ny tena marina ô, matoa tsy mody fanina, tiako tsika roa milamina. Dia lazaiko anao ihany koa, raha toa ka samy be loha, simba be ny antsika roa. Amin'ny asabotsy kosa amin'ny 2 ora tolakandro dia manana fotoana isika miaraka amin'ny Steny etsy Antsahamanitra. Anisan'ny fankalazana ny faha-25 niakarany an-tsehatra ihany izy io dia nampitondrany lohateny miavaka kely ny hetsika amin'io hoe The Best Symphonic Rock of God izany no iarahantsika amin'io, izany hoe mifiderana be mihitsy amin'ny sabotsy amin'ny 2. Mifohaza e! Mifohaza e! Mianasa anao ny lanitra. Mifohaza e! Mifohaza e! Mianasa anao Kristy. Dia izay sy izay ny fandaharam-potoana nalahatra ho anareo tamin'ity herinandro ity. Averiko foana, mangatsiaka ny andro amin'izao fa efa henoheno ihany hoe efa misy hafanana mihamiakatra mihamiakatra miandalana eny ho any fa na izany ary aza misaraka amin'ny akanjo mafana, izany hoe isaky mivoaka isika dia vimbiny foana ny akanjo mafana satria ilay vao maraina iny ayayayayayay tsy zaka iny. Ka izay no teneniko anareo hoe amin'ny herin'ny androany indray aho miverina eto aminareo eto miaraka amin'ny fandaharam-potoana hoe aiza indray no alehantsika amin'ny herinandro fa tapitra aloha ny fandaharana androany. Misaotra betsaka ô! Veloma ô!